Mieritreritra ny arahaba sy ny firaritsoa atsika tsirairay mpanaraka tsy tapaka ny zanam-pandaharana meteo indray. Amin'ny ankapobeny aloha ny mety tetry ny androntsika dia saika omaina isika amin'ny ankapobeny raha amin'ny rapitso manerana ny Madagasikara. Ankoatra ny aty amin'ny Analanjorofo sy ny faritra Atsinanana mihitatra zany any amin'iny alaotra mangoro iny izay mety mbola azo herikerika manify indraindray. Mahakasika ny toetry ny andro amin'ny fety kosa indray zany hoe ny lahady aloha dia saika mbola omaina hatrany manerana ny Madagasikara ankoatra ny aty amin'ny Analanjorofo sy ny faritra Atsinanana ary ny alaotra mangoro iny torak'izay ihany koa aty amin'ny Anosy sy Androy dia mety hanana herijika azo orana tandrifindraona. Fa ny alahady tolakandro kosa no vinavinaina azo vahana tsikelikely indray aloha ny varatraza eto Madagasikara ka dia hiakatra tsikelikely ihany koa zany ny rahona any amin'iny morontsiraka Atsinanan'ny Madagasikara iny izay mitondra orana amin'ny ankapobeny any amin'iny faritra iny. Mety andamina fotoana ianao hoe manahoana ny mety ho tetry ny andro amin'ny fety alatsinainy zany hoe andeha hitsangatsangana dia tadio raha fa ny mety ho tetry ny andro mifanaraka amin'izay amin'ny ankapobeny aloha dia saika mbola ahazo hery hatrany ny tsiko ny alizay eto Madagasikara zany hoe miverina tanteraka ao anatin'ny volonandro ririnina indray isika zany. Vokatra zany rehetrarehetra zany dia hisitraka orana aloha any amin'ny morontsiraka Atsinanan'ny Madagasikara iray manontolo manomboka ny Sava any ka hatrany amin'iny atsimo Atsinanana iny. Mihitatra izay orana izay any amin'ny renivohitry Fianaratsoa sy any amin'ny manodidina ny alaotra mangoro. Ny ilan'ny Atsinanan'ny fatry ny Afovoatamo amin'ny ankapobeny dia saika andrahona na anjombona izay mety arahana herikerika manify na orana malefaka mihitsy ary indraindray. Ny any amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara kosa dia afaka manararoatra tsara mihitsy satria omaina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Etsakilan'izay ihany koa mahakasika ny any an-dranomasina aloha dia rarana tsy handrika aloha isika mpampiasa an-dranomasina sy mimpanjona an-dranomasina any amin'iny morontsiraka atsimon'ny Madagasikara iny zany hoe manomboka ty Morombe ka hatrany amin'ny manodidina ny farafangana any fa dia ahery be ny ranomasina anonja be zany indraindray mety hatratra hatrany amin'ny 3 na 4 metatra mihitsy ny alin-drano manomboka rapitso zany zay fa manomboka amin'ny alatsinainy miditra io zany hoe amin'ny fitsangatsanganana dia mihitatra izay ranomasina mety mahery be izay any amin'ny morontsiraka Atsinanan'ny Madagasikara iray manontolo ka dia aleo zany aloha miafy kely isika mpitsangatsangana any amin'iny morontsiraka Atsinanan'ny Madagasikara iray manontolo iny manomboka amin'ny alatsinainy zao satria ahery be ny ranomasina anonja be zany indraindray mety hatratra hatrany amin'ny 3 na 4.5 metatra mihitsy ny alin-drano mifanaraka amin'izay. Andao ary jerentsika amin'ny antsipriany ny mety ho tetry ny andro ho amin'ny rapitso maraina azo orana malefaka aloha ny aty amin'ny manodidina ny Sambava sy Antalà Analanjorofo ny faritra Atsinanana mihitatra izay any amin'iny manodidina ny alaotra mangoro iny. Ny eto amin'ny ilany Atsinanan'ny Afovoatany kosa amin'ny ankapobeny aloha dia saika andrahoana trano ny voamaraina izay mety hisava ihany zany rehefa misandratrandro. Ny any amin'ny ilany andrefana sy any amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara iny moa dia saika hitoetra ny zavona ny voamaraina fa hisava miandalana ihany zany rehefa misandratrandro. Mifatra sisa rehetra omaina tanteraka mihitsy amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny toetry ny andro raha pitso tolakandro kosa indray dia hitoy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny faritra Analanjorofo Sava mihitatra tsikelikely any amin'ny faritra Idiana izay orana malefaka izay. Any amin'ny manodidina ny alaotra mangoro sy ny faritra Atsinanana iny kosa amin'ny ankapobeny dia saika andrahona aloha izay mety arahana herikerika manify zany indraindray. Mifatra sisa rehetra omaina tanteraka mihitsy ny andro. Raha mahakasika ny vinan'ny maripana ho amin'ny rapitso maraina kosa indray ary dia 10 degré celsius zao any amin'ny manodidina ny vakina karatrany 12 ho antsika Tanalamanga 13 ho an'ny Fianaratsoa morontsiraka sy iray voaparitamo dia ho anelanelan'ny 12 ka hatramin'ny 12 degré celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia saika fanatrany aloha any amin'ny manodidina ny Maheva tanàna Antsoia ary any amin'ny Besalampy iny satria mananika hatrany amin'ny 13 degré celsius mihitsy. Latsaka kely indray aloha ny any Aboeny any eo amin'ny 12 degré celsius eo. Torak'izay ihany koa any manodidina Nosy sy Morondava. Ho antsika eto amin'ny fatry ny Afovoatany kosa indray dia manodidina amin'ny 13 na 14 degré celsius eo. Amin'ny ankapobeny aloha zany na dia hiratra aza amin'ny masoandro dia saika mbola angatsika hatrany sika satria efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny
atiririnina sika amin'izao fotoana izao. Andao jerentsika indray ny mety ho tetry ny andro ho an'reto firenendehibe raha toy ianao ikasa andeha anao fety any amin'reto firenendehibe sy nosika le ivelan'ny Madagasikara ireto. Ifandimina raha nasy masoandra any amin'ny Milan sy Johannesburg raha anorana malefaka kosa zany ho an'ny Nairobi. Bangkok moa dia anoram-baratra, ho an'ny Paris kosa dia anorana tandrifin-drahona zay mety araha-kotroko zany indraindray. Ho an'ireo nosika le ivelan'ny Madagasikara kosa indray dia ifandimby aloha raha nasy masoandra any Seychelles any azo orana malefaka kosa ho an'ny Maurice sy La Réunion, anoram-baratra kosa zany ho an'ny Comore. Dia zay indray raha tompoko lasy tompoko vavy aloha ny masaka azona roso tamin'ity alina ity fa dia misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany, manome fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.